Misaotra an'Andriamanitra isika noho ny fotoana malalaka ahafahantsika mifampitondra am-bavaka mandrakariva. Misaotra Azy hatrany isika satria matoa mbola misy izao fandaharana izao dia mbola maro ihany koa ny mino fa mihaino vavaka Andriamanitra. Ary azoko antoka fa ho antsika rehetra izay hiara-miombom-bavaka ankehitriny dia hanantena valim-bavaka isika. Tahaka an'ity anabavintsika ity dia i Yohann Maminiaiko izay miandry vohoka ankehitriny. Hitondra am-bavaka azy isika mba ho raisin'Andriamanitra tanana ny fikarakarana azy ary mino isika fa mihaino antsika Andriamanitra. Ndao hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Tomponay, Andriamanitra namorona anay, Andriamanitra Tompon'ny aina, Tompon'izao rehetra izao, Ianao no mahalala ny momba anay ary anatonanay sy italahoanay ankehitriny. Misy anabavinay izay mitondra vohoka. Tompo malala ô, mety matahotra izy, mety mitaintaina, Kanefa ankehitriny izay dia mangataka aminao mba hamangy azy amin'ny fomba manokana, hampahery azy, ary raha mety Ianao Tompo ô, dia aoka hanatanjaka ny sainy mihitsy Ianao mba hinoany fa Ianao no mahalala ny hevitra heverana azy, ary hevitra hitondra fiadanana izany. Jesosy malala ô, aoka Ianao mihitsy no handrindra ny fandaharam-potoana rehetra ka mandra-pahatonga ny andro hahavelomany izany zanakao izany dia tsy hisy ny olana, tsy hisy ny sampona, fa Ianao mihitsy no efa manendry ny andro ary Ianao no hanampy ny mpitsabo rehetra hiditra an-tsehatra amin'ny fikarakarana, ny fanomanana, ny fiandrasana izany zaza izany. Ary mangataka izay Tompo malala ô, Mba hinoany Anao isan'andro isan'andro fa hanao zava-mahagaga tsy takatry ny sainy Ianao. Dia ho tonga ho namanay izany zaza izany, dia hisaotra Anao izahay ary hanolotra izany zaza izany ihany koa mba ho mpanomponao. Ary mino izahay fa izany zaza izany dia ho isan'ireo mpandova ny lanitra raha ho avy tsy ho ela eny amin'ny rahon-lanitra Ianao. Ho an'ireo rehetra Tompo malala izay manana antom-bavaka ihany koa ankehitriny, mitondra am-bavaka, miara-miombom-bavaka aminay ankehitriny, mino izahay fa mandre ny hetahetam-po any am-pony tsirairay avy tsy miloaka Ianao, ary azonay antoka fa hamaly izany araka ny haben'indra fonao Ianao. Dia mihainoa any an-danitra Ianao Tompo malala ary mamaliza ny vavaka izany satria tononina sy irina amin'ny anaran'i Jesosy ny vavaka. Amen.